Atolotry ny. Orange. Tantara Zapare, miainga tamin'ny tantara tena nisy teo anivon'ny Orange Madagascar, novolavolaina ho lasa tantara. Ity tantara ity dia notsoahina tamin'ny fehin-kevitra misy eo anivon'ny orinasa Orange Madagascar, saingy nasiana famoronana amin'ny maha tantara an'onjam-peo azy. Ny Orange dia mahalala tsara ny hasarobidin'ny fotoana ho an'ireo renim-pianakaviana mitaiza kely. Notolorany vahaolana izy ireo amin'ny alalan'ny tolotra samihafa sy Orange Money. Henoy ange ny tantaran'i Rotsy e! Dry! Ary hay ve ianao efa ao aoriana koa dia tsy miteniteny e? Tsy efa oviana akia no tonga fa dia variana eto am-baravarana eto fotsiny mandinika anareo mianaka. Nakatoko moramora ny varavarana dia niankin-drindrina irery aho nandinika ny hakantonao sy zato kibo be misy an'ilay sombiny antsika. Ianao koa dia mahita lazaina ka! Mahafatifaty anie e! Marina e! Fa inona hono izato mahalasa saina ny vadiko e? Humm. Mieritreritra ny ho ampitsonay mianaka aho e. Ny ho fandaminana ny fiainanay rehefa tonga ity saribakoly kelintsika ity. Fa vavy kely tokoa angaha no hitan'ny echo nataonao androany ry Rotsy a? Eny rahavako. Ah, ndray izany hafaliako e! Zay dia tsy mba niteniteny tamin'i Dada vantany vao tafavoaka tao amin'ny dokotera a! Niantso anao mihitsy ary aho fa maty ny finday anaoko. An? Mety za tao anaty fivoriana tokoa izay. Fa mandinika aho eto ry Manda. Hoe ahoana akia? Hoe hiato kely amin'ny asako mihitsy aho aloha fa hifantoka aminareo mianaka. Ny fitaizana sy ny fikarakarana tokantrano izany. Mba tsy ho latsa-danja na ny fikarakarako ny sombiniaintsika na ny fikarakarako anao. Tsy maninona mihitsy raha izay no mampilamina anao ka. Za ange efa nanome safidy malalaka anao tsika vao nivady fa afaka miasa ianao, afaka tsy miasa e. Tsy mampaninona ahy mihitsy izany. Tena tapaka ny hevitro Manda. Mba ho vitako foana ny mikarakara ny ato an-trano sy ny zaza. Dia tena lasa lavitra dia lavitra mihitsy ange izany eritreritr'ndry izany e. Tena marina ange izany Manda e. Amin'izay ianao mazoto mody. Aza dia mahita lazaina re Rossy a. Sady hafa mihitsy izany zaza voakarakaran-dreny mivantana isan'andro izany. Amin'ny lafiny rehetra. Sy ny lehilahy voakarakaram-bady mivantana isan'andro koa ô! Amin'ny lafiny rehetra. Ianao an! Izay re ilay hoe ny fahaizana mandamina no enti-miady a! Eny re Rotsy malala ny foko a! Izay mety amin-dry dia mety amiko. Satria ny akanin-dry ihany no akaniko. Fa toa lasa poeta vetivety teo ry Tony e! Ah, se, andeha hitsangana amin'izay aho aloha hamana ny rano handroanao. Misy jus de goavy tokoa ao anaty frigo ao raha hisotro ianao an! Izany izao no betsaka eny an-tsena eny mantsy. Ota zay e, ota zay. Maninona hono io sasahan'i Neny io e? An? Maninona? Noana? Nefa ndre vao tsy ela teo ndry nono e. Couche koa mbola tsy feno akory. Ah, ry neny koa rangahy tsy mandray telefaonina mihitsy antsoina ka. Amin'ny firy izao? Amin'ny sivy maraina. Efa am-perinasa tanteraka izay. Oay, taty Malala-tiana sady ve izany ry piso kely? Ho avy ô! Mandrosoa kia! Misaotra kia! Tonga maraindraina mihitsy akia nareo izany. Za zao mihevitra hoe any amin'ny amin'ny 10:30 andry iny ho avy. Tsa! Raha vao taran'ny amin'ny valo vao miala any an-trano dia vita matavy, efa embouteillage tsy laitra. Lany eny an-dalana fotsiny ny fotoana tokony hifampizarana vaovao sy tafatafana e! Tena henjana aloha e! Izany kosa io mampiasa saina kely ahy io hoe ahoana no ataoko? Fa misy inona? Ary aiza aloha ity piso kely mba raisin'i Taty fa elaela izay e! Aviako io miora ny aina kelin'i Taty a! Sekako anao mahasiso anie izany e! Tsy izany hoa fa mila vola maika mendrika zandrinay hikarakara ny sortie de promotion-ny. Izy nefa tsy afaka mandalo fa tena repotra. Za koa hain-dry ihany amin'ity mitaiza kely. Dada sy Neny miasa be lalandava. Dia aiza ho aiza amin'izany ilay olona ndry? Ka ny fomba ahazoan'ny zandrinay an'io vola io maika be kia! Tokony rahampitso atoandro farafahatarany. Za zao niantso an'i Neninay teo hanontany hoe dia ahoana izany no atao, tsy mandray telefaonina akory. Dada ve no hakandry hevitra amin'izany? Ntsa. Tsy azoko. Fa zandrinareo nga tsy mampiasa finday? Ka zay koa le olana e! Very ny telefaoniny. Tokony hividianana mihitsy koa fa le fomba ahazoany an'le vola mihitsy. Ka raha tsy azo amin'ny finday mivantana ny anareo maninona raha anontaniana amin'ny MP e? Izy ohatry ny hitako connecté foana an! Ka za aza akia hatramin'izay tsy nesako izay tsy connecté intsony fa ny ahy amin'ny machine ao am-piasana ihany mantsy fa tsy amin'ny finday. Eh! Izay no mahavoa anareo. Dia mijanona hatreo izany ny faneraserana rehefa tsy miasa intsony fa mitaiza sy mikarakara tokantrano ve? Ka sady tsy misy zava-pantatro ange ny amin'izany e! Ahoana ny atao raha te hanana connexion amin'ny finday? Inona ihany koa ny opérateur tsara indrindra? Efa ny opérateur tsara indrindra izao ny ampiasain-dry fa aza misahirana intsony e! Ny Orange! Dia ahoana ny ataoko? Tsotra be! Installer-ndry ao amin'ny telephone ny FB dia mampiasa ny tolotra Bconnect ndry. Ndraso, ndraso atoroko an-dry fa misy karazany izy ao an! Dia atoroko an-dry ny fidirana aminy. Ndraso hamoaka finday aho. Reo, hitan-dry? Manomboka amin'ny 3000 ariary ny Bconnect an! Arakaraky ny mega ilain-dry ihany io. Jereo nge e! Ny tolotra Bconnect 3000 ariary izao an! 550 mégaoctets ny internet azon-dry ampiasaina an! Mahazo bonus Spotify azo henoina hira 50 mégaoctets ndry. Mahazo bonus Orange Money 600 ariary ndry raha amin'ny alalan'ny Orange Money no hividianan-dry azy. Fito andro ny faharetany. Dia ahoana ny fidirana amin'io Bconnect io? Manindry dièse 123 dièse fotsiny ndry dia ao ny manaraka an'ireo toromarika e! Ka tsy ampy izao nefa ny crédit ako atoko. Fa nga ndry tsy mampiasa Orange Money? Tena tsy zatra mampiasa an'izany akia izay a! O retsy e! Inona ary ity taraiky be ity? Fanamorana fiainana tsy misy ohatr'ity fa dia tsy mba mahay manararaotra kosa akia nareo ka! Ka iza moa ki mahalala? Zao zao vao tena tsapako ny maha zava-dehibe azy. Tena kamo be kosa aloha aho hivoaka hijery crédit ho an-dry any ivelany any na dia best-ko aza ndry fa eo andefasako orange money ndry dia omen-dry fotsiny ny volako. Tena misaotra be dia be akia ry Malalatiana a! Ataovy dix mille ariary fa le Bconnect 9500 ariary no hidirako fa tena ohatran'ny ilaiko be ity raha izany hevitra be dia be mandeha ato an-dohako izany a! Zay fa lasa e! Ah ok, merci. Andraso aloha andramana antsony neny hoe raha efa mandray finday e! Ee, tsy mandray mihitsy e! Dia nefa hitako connecté ato soamatsara neninareo. Mety amin'ny machine ao ampiasana koa izany izy io connecté io e! Izany mihitsy. Ah, andraso ampidiriko ilay tolotra. Un, deux, trois dièse. Ok. Zay. Ndraso andefasako MP amin'izay neny. Bonjour neny. Tsy mandray antso mihitsy an. Ohatray. Io fa tonga dia namaly. Zay nge hoa dia voavaha ny olan-dry e. Io zao efa azon-dry izany neninareo. Afaka miresaka tsara nareo mianaka zao dia mametraha ndry vola ao amin'ny compte orange money an-dry a! Dia alefaso orange money amin'ny neninareo ilay vola ilain'ny zandrinareo dia vita ny chocolat! Ah! Tena misaotra be dia be akia ry Malalatiana a! Voavaha teto am-pitoerana teto ny olana fa tsy nila nandany fotoana nandeha tany amin-dry dada sy neny akory nanatitra an'ilay vola. Mana-namana tokoa manana an-dry. Efa toy ny rahavavy mihitsy aza moa izany raha izay taona maro be mifankalalana izay. Eny akia-ko, fa dia tena renoka ho azy tety amiko aloha ity zanaky ndry e! Jere! Tena namitsaka mihitsy moa! Andraso hiresaka kely amin'i Neny amin'ny MP ato vetivety aho an! Dia apetrako ao anaty berceau izy avy eo. Rehefa vita izay dia hikarakara sakafo atoandro tsika roa fa soa hariva be aty ndry raha taraiky vao misakafo. Izay aloha dia marina e! Tsy misangy koa ampitatafika sy ny fitohanan'ny fiara. Kay, tena marary izany lohako izany. Kay, tena misy migraine be. Ary lasa aiza ary manda? Ao amin'ny douche angamba na toilette. Tsy ato. Toa ireto aza ny akanjo nosoloany. Fa amin'ny firy izao? Andre kiaka io, hay efa amin'ny sivy maraina? Ah, na ditra alina koa miora ny aina keliko any ka tafatory maraina aho. Jereo ity izy raha tsy mbola matory ery. Ary misy message izany telefaoniko izany. Avy amin'ny Mando ity. Bonjour Neny vato malalako dia miezaha maka aina tsara. Andeha hanohana aina aloha fa hitady nono be izao kiala piso io rehefa taitra eo. Amin'ny fomba ahoana koa no ahafahako miantsena amin'ity zaza matory? Ny tsena lavidavitra rahateo. Izao anefa efa amin'ny firy? Ah, andraso hoe hiantso kely an'i Malala-tiana. Hum, tsy mandray telefaonina. Miasa be izay. Iny toa mba mandray finday ihany mantsy na any am-piasana aza. Ah! Ah! Se. Ah, andraso hampiditra be connect. Humm, amin'ilay ohatrinona indray re no ampidiriko e? Aleo atao amin'ity 13500 ariary ity. Trois gigaoctets an, bonus Spotify azo henoina hira 150 mégaoctets an, vidiana amin'ny Orange Money mazava ho azy dia mahazo bonus 2700 ariary be izao. Humm code dièse un deux trois dièse humm zay ary andraso andefasana MP amin'izay kala bonjour akia mba antsoy aho rehefa malalaka ndry Merci. Allô? Oadray hoa ry kalo, tonga dia manohaka be mandray appel. Azafady akia fa tena valaka ah. Naditra be piso kely ala dia tena mavesatra be ny lalohako. Vao adiny iray aho izay angamba no taitra raha nisy dia nisy. Zany ah, courage akia. Dia ahoana? Nahita an'ilay MP an-dry aho io dia niantso. Tsy izany akia fa saika hanontany an-dry aho. Nisy fotoana isika roa niresaka varotra en ligne. Dia hoy ndry tamiko hoe na ny laoka aza azon-dry hoe ao ny vidiana dia tsy misahirana mivoaka ny trano intsony. Ka izany mihitsy moa. Dia te hanontany an-dry aho hoe inona ny anaran'ilay pejy mivarotra laoka ao fa tena tsy hanam-potoana sy aina handehandehanana hijery laoka any aho. Piso kely ato mbola any amin'ny lanitra fahafiry, izao nefa efa amin'ny folo atoandro. Ka karazan-daoka inona no tadiavin-dry e? Legioma sa trondro maina sa trondro lena sa hena sa akoho sa saosisy? Misy daholo mantsy izany. Kay! Izany trondro maina izany izao no tiako hohanina. Ampiana anamalaho kely. Hum. Nefa sady mety hamanda koa na le trondro lena na le akoho. Alefaso amiko daholo akia fa ilaiko daholo ireo a. Dia pejy afaka hividianana voankazo koa akia azafady raha malala ndry a. Ok ary e, handray olona vetivety fotsiny aho dia alefako MP amin-dry a. Misaotra akia. Ouf! Tena mi-chapeau ireo renim-pianakaviana sady miasa no mitaiza kely aho ka. Sa ve ny tena no voatapohany? Ah! Aleo aloha hanararaotra am-piritrano dia ny mbola matory miora ny aina kely. Ah! Toy izao daholo ve izany ny renim-pianakaviana rehetra? Ny vilia nisakafoanana alina amin'io mbola tsy voasasa fa dia nilomako rano ao an-dakozia ao fotsiny aloha. Mba ahoana loatra no ataon'ireo renim-pianakaviana efa roa na telo anaka? Atao hoe efa mianatra izany ny zokiny, dia mampiomana, manatitra, maka. Ny sakafo tsy maintsy masahana ara-potoana. Ny zandriny izany amin'io naditra be toy ny nataon'i Mioraniaina kely alina. Dray dray dray. Ok, tsy te hieritreritra an'izany aho. Ah, livreur angamba izany. Asa hoe inona tamin'ireny laoka nafarako ireny izany tonga izany sahady? Fa maninona izany zaza izany Rotsy a? Dia tena tsy haiko mihitsy re ry Manda a! Ao e! Ok izay, ok izay. Sao mba folaka sanatria ianao nampandro azy teo? Aiza koa re ry Manda a! Dia tsy ho haiko kosa ve ny mitandrina hoy ianao e? Ao ary omena nono indray e! Ao, aroaka moa izay e! Oay, Manda a! Misy hafanana be ity zaza ity. Mafana be ny ativavany henoko amin'ny nonoko. Marina hoe? Sao hijery dokotera? Amin'ny firy izao? Amin'ny enina sasany hariva. Andao mihitsy ka! Tena tonga amin'ilay fitenenana ity hoe miteraha hita. Rotsy ô! Rotsy a! Aiza nareo mianaka fa tonga dada? Madio sy milamina ery izany trano izany a! Variana mikarakara sakafo any an-dakozia angamba fa Manentohento ery koa izany fofon-tsakafo izany. Humm. Humm. Toa tsy ato. Aleo hiakatra any ambony fa any an'efitrano izay. Les petits poissons dans l'eau nagent, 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 nagent. Les petits poissons dans l'eau nagent aussi bien que les gros. Bravo! Ah, tonga dada! Bonsoir dada! Bonsoir ny malalako. Ary avilo ny saribakoly kelin'i Dada e! Nalahelo an-dry mihitsy Dada androany tany am-piasana a! Ny saribakoly be an'i Dada kosa aleo andeha handrotsa-bary vetivety aloha. Iny indray no tsy hitako. Vary sisa fa ny laoka vao vitako kelikely teo mihitsy. Antsoiko eo nareo mianaka rehefa vonona a! Humm! Matsiro ery izany laoka izany ry Rotsy a! Ilay vary amin'anana moa tena mihoaka fotsiny, marina moa ô? Izany eo! Tsara rehefa tianao. Sao mba efa asiana zandriny amin'izay ary mioraniaina kely e! Fa ahoana koa? Ka ohatran'ny tsy misy dikany aminao ity mitaiza zaza raiko. Jereo fa ny trano vitanao madio sy milamina ery, ny zaza voakarakara tsara, sady manam-potoana hilalaovana zaza ianao nefa mbola manam-potoana be nanendasana akoho ihany koa. Izay ange ny tombony amin'ilay tontolo numérique e! Ny Orange no namako manampy ahy ato mahatonga mahavita an'ity rehetra ity, amin'ny alalan'ny Bconnect sy Orange Money. Hum, tsy azoko. Hitanao? Hum. Za raha mivoaka ny trano a, dia tena hoe fitiavako te hitondra miora ny aina kely mandehandeha fotsiny tsotra izao, fa tsy hoe misy henjikenjika. Tena vao mainka maizina amiko ny fanazavanao. Manda a. Hum. Za tsy mivoaka ny trano izany rehefa hiantsena fa mampiditra Bconnect ary afarako en ligne ireo zavatra ilaiko. Efa misy pejy maromaro fanjifako ao na sakafo io na kojakoja ho an'ny miora ny aina kely. Rehefa hoe zavatra ilaintsika e! Dia aloako amin'ny Orange Money fotsiny. Zay izany no nahatonga anao niteny ahy indray andro iry hoe mba hametrahana vola misimisy ny compte Orange Money anao? Ie. Somary gaga ihany aho aloha satria efa nolazainao ahy ny mari-bola ho alefanao an-jandrinao hanampianao ny sortie de promotion-ny. Za koa moa hainao ihany fa tsy dia misikotra loatra an'izay ampiasanao vola fa dia manome fotsiny no anjarako rehefa miteny ianao. Ny ao am-piasana aza efa tena makarary an-doha ny mieritreritra azy. Misaotra foana ny fahatokisana vadiko. Hum, fa mety ka. Tena mety. Hay, ity embouteillage etsy sy eroa raha hivoaka ny trano lava. Ny zaza tsy maintsy fingitina. Ianao havesatra. Ny andro mafana izay tsy izy rahateo. Tena olana be. Izany mihitsy. Za dia tena mamporisika an'ireo renim-pianakaviana mihitsy fa azo atao tsara ny mitaiza sy mikarakara tokantrano am-pilaminana tsy misy rotoroto amin'ny alalan'ny fampiasana ny teknolojia, ny tontolo numerika miaraka amin'ny Orange. Le hirahiran-jaza nampilalaovanao amin'i Ora niaina kely teo ireny koa izany izao. Ohatray, tamin'ny alalan'ny tolotra be connect daholo ireny e! Ataoko recherche ao amin'ny internet eo fotsiny dia efa mipoitra ny lisitra. Feno mihitsy ao. Tena henjana le teknolojia a! Manampy, manamaivana fahasahiranana. Soa ianao fa nahay nanararaotra. Fa raha tsy nampianarina sy nampahafantarina ihany koa angaha moa aho nahay? Dry, f'iza no nanoro anao? Malalatiana namako. Zany ka tena namana, mifanoro izay mahasoa. Ary inona tokoa ity zavatra elastika mipetraka eto ity ry Rotsy a? Fanaovana inona ity? An? An'iza koa ireto tenue de sport mipetraka miaraka aminy ireto? Ary eo? Fa angaha ndry manao fanatanjahantena? Ie. Aiza raha amin'ny fomba ahoana fa mbola tsy noresahan-dry tamiko mihitsy izany a! Hay tokoa moa mbola tsy voalazako. Ie. Ato an-trano ihany akia a! Tsy afaka mankaiza fa mitaiza hoy ilay fitenenana iray izay. Saingy afaka manao zavatra be dia be ary tena manam-potoana loatra indray.